Fa nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety tena nazava ireo asasan'ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny fitrandrahana ireo harena kibon'ny tany misy eo aminy ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina mampianina fotoana izay nitondran'ny fomba fijeriny any koa mankasika ny fampiatoana ny fitrandrahana eto amintsika toy izao ny fanazavany ary rary ny loatra raha ohatra ka mandinika izahay hoe aiza ho aiza daholy ny toerana misy an'ireny permis ny menyreny a ny fandrosony fitrandrahana maro samihafa dia avy eo zany a voajerena hoe hita mazava ny nitoetra an'ireny rehetrarehetrareny zany a dia afaka mandroso amin'izay tsika zany a manokatra an'ilay izy tsy nasikako faentitra satria misy ny lalàna nefa dikaina lay lalàna dia tsy maintsy velontsika amin'ilay fampiarana an'ilay lalàna zany mety mbola hitarina kely ny fomba ampiarana azy zany a zay no ataoko hoe entitsika fa raha masika moa maninona azy arenantsika ireo a ary efa lazaina hoe reo arenyireo nge ka manapahatapera anyireo e fa tsy hoe arena misy eo foana mandrakizay ireo noho izany a dia tsy maintsy apetraka ny fitantanana an'izy ireo a ao anaty mangarahara tsy maintsy apetraka ny fitantanana an'izy ireo a ao anatin'ny tena hoe fametrahana fitondrahana tandalàna satria tanjotsika efa velotra foana miady amin'ny fahantrana ary ireo arena akibony tany ireo na ambany ranomasina satria misy arena lehibe koa any ambany ranomasina dia hitotsika sady ampandrosoana ny firenena no ampandrosoana indrindraindrindra ampakarana ny faripiainany vahoaka malagasy ireo zany dia misy isaky ny faritra izy ireo betsaka ny faritra misy an'izy ireo a dia mazava ho azy fa ny any amin'ny faritra koa zany a dia azo ny tombontsoa ara-toekarena mbola izy.